Oay ay ay ay. O ry Neny a! Ary toa mbola tsy tonga foana hoa dada e, sa nankaiza izy? Ndry, hatry ny oviana koa ianao no manontany an'izay nalehan-drainao ohatr'izany lahy? Ah, ka zao ary ry Neny a, za ve mahazo misakafo aloha aloha fa tena noana be mihitsy aho zany, alao re za mba hisakafo aloha Inona ary androany. ity manjo? Hatry ny oviana indray ity tsy mahalala fomba ity? Hisakafo alohan'ny olon-dehibe e? Handray ny sotro alohan'ny olon-dehibe? Ah, tsy hoe tsy mahalala fomba fa tsy hitan'i Neny anie izany fahoriako tary amin'ny mpivarotra gâteau tary. Fahoriana inona anaka? Tena ory Fa mihitsy inona aho. no tiana ory? Ah, tsy hitan'i Naninona? Neny hoa. Hitan'i Neny ilay izaho efa avy nianatra efa noana be iny mbola nandalo an'ilay mpivarotra gâteau izany anie ry Neny ka raisina amin'ny tanana fotsiny sisa e. Loza mihitsy ny nahazo ahy. Zao ty mbola tsy tonga foana koa Dia dada. nalaim-panahy ianao hieritreritra hoe ao alainao amin'ny tanana ity gâteau an'olona. Tena naika tsy aritro intsony aloha e. Fa izany hoe za mpanompon'Andriamanitra tsy mahazo mangalatra. Io anie no mampimehy aminao anaka e. Tsia. Izao no lazaiko anao an. Ny tenin'Andriamanitra dia mampianatra antsika mandrakariva mba haharitra. Haharitra? Haharitra an? Na dia noana be ara ve za? Tsy maintsy manana faharetana amin'ny zavatra rehetra. Manana faharetana eo amin'ny toetran'ny namana. Manana faharetana eo amin'ny fianarana. Manana faharetana eo amin'ny fakam-panahy izay mety hitranga eo amin'ny fiainanao isan'andro. Manana faharetana izany amin'ny hanoanana e. Azonao? Ary manana faharetana ihany koa amin'ny fanarahana ny Tompo. Tena sarotra ihany ilay manaraka ny Tompo fa mety ho vitako ihany aloha fa ameo tenin'Andriamanitra aloha raha tsy izany angamba dia tsy maintsy hitanao be Lioka teo toko sakafo. faha-21 andininy faha-19. Ianao mitady ny hahavonjy ny ainao amin'ny sakafo haingana dia haingana io. Ho anao indrindra io teny eo amin'ny Lioka toko faha-21 andininy faha-19 io. Vakio kely anaka. Alao mihitsy vakiko haingana mihitsy fa. Sady fohifohy ihany izy io. Ein. Mora tadidy kely. Alao ny anaran'i Jesosy vakiko amin'ny Lioka toko faha-21 andininy faha-19 manao hoe amin'ny faharetanareo no ahatananareo ny ainareo. Hitanao izany e? Tena Amin'ny tsapako mihitsy. faharetanao, maharitra ianao, dia izay no ahatananao ny ainao. Raha tsy maharitra ianao an, dia izao, rembin'ny devoly, tatazany mora foana. Azonao? Ary dia sintoniny ho any amin'ny lalana mivarina any amin'ny fahafatesana miafarany. Tsy tiako izany. Mba eritrereto anie anaka izany hoe, ity hono sanatria sanatria ity sombin'ny aiko, ka naka ny gâteau an'olona ka voarohirohy tany. Aza misy an'izany. Loza izany. Loza izany ry Neny. Ka izany anie no lazan'ny Tompo hoe, amin'ny faharetanareo no ahatananareo ny ainareo e. Ity hono ity sombin'ny aiko tsy maharitra intsony eo amin'ny fitiavan'ny namany, dia nanjary nankahala ny namany, dia nanjary fahavalon'ny namany, dia nanjary nanam-pahavalo be dia be, dia tsy nanatanteraka ny sitrapon'ny Tompo intsony. Hitanao? Tsy voatazona intsony ny ainao fa lasa maty ara-panahy ianao. Aoka mihitsy ry Neny ho tadidiako io teny io fa lakilen'ny fiainako koa io a. Ka marina mihitsy izany anaka. Za Amin'ny tena faharetanareo no ahatananareo ny ainareo. Izany hoe raha te hitazona ny ainao ianao an, dia izao, manàna faharetana. Avereno ary. Lioka toko faha-21 ka andininy faha-19 manao hoe, Amin'ny faharetanareo no ahatananareo ny ainareo. Lioka toko faha-21 andininy faha-19. Amin'ny faharetanareo no ahatananareo ny ainareo. Lioka toko faha-21 andininy faha-19. Amin'ny faharetanareo no ahatananareo ny ainareo.